Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio Adventista iraisany pirenena, miaraka amin'ny feo fanantenana. Ny fiahiana izao fiainana izao tsy misy tokony olona afaka mifakapanahy mikasika ity fiahiana ny momba izao fiainana izao ity. Ho an'ny mahantra dia ny asa mafy sy ny tsy fahampiana ary ny tahotra ny fahantrana no mitondra fahasarana tsaina sy enta mavesatra ho azy. Ho an'ny manan-karena dia tonga ny tahotra ho very fananana sy ahiahy feno tebiteby isan-karazany. Betsaka mpanaraka an'i Kristy no manadiny ny lesona ny baikoiny antsika hianatra ny amin'ny voninkazo eny an-tsaha. Tadidio ry mpiainonamana fa tsy afaka hitondra ny entana mavesatra Kristy raha tsy apetraka eo aminy izany. Noho izany, apetrao amin'i Jehovah ny entanao ary izy no hanoana anao tsy havelan'ny angozongozo mandrakizay ny marina. Salamo 5:15 andiny fa 2:20. Amen. Ni miteny ni baipoly hamisanandro mofonaina rasoavampo faza malaina fartomotrany andro iza. Kanfu mi pen penanlu aizan nyanturaka toma menyulana fa tuts mis filaminana zejerina milangilana fin fasairanana tutti sentiranna verif jana umita dilalana fona to ver futona mula ulana fu Salina
mihitsy ny jajalina. Atolotry ny feo fanantenana ho anao. Tsara ho fantatra. Ny fiainako sy ny lalàna. Ny fiainako sy ny lalàna. Fifaliana no iarabananao manaraka ny fandarana tsara ho fantatra. Irariana mandrakariva mba handraisanao soa ny fiainoana izany. Dia ankafizo ary. Tsy mety kosa izany indrindra. Ninona? Fa maninona ny volana kely no ajanona fianarana nefa laza mbola manohy mianatra trano ka? Fa inona ny idiran'ny soary amin'izany? Reniny ako. Anjaran'ny lehilahy mandrindra sy manao izay mety ho an'ny ankonany. Dia mety izany aminao ny ijanona ny volana kely fianarana nefa zaza mahay be iny? Mba mieritrereta ihany aloha e. Efa vita eritreritra hatry ny elany amin'ny volana e. Olona efa anambadiko andaniny mbola hianatra tao inona indray. Anambady ahoana rindrina? Anambadiko. Zaza mbola tsy ampitaona iny? Aza dia malaina mandray andraikitra e. Moramora kely ianao rasoary fa aza manao akovavy maneno eo a. Tsy maintsy miteny ary indrina na akovavy na akanga izay filazanao azy a. Fa raha mbola mianatra ihany koa laza. Ivolana koa mianatra raha mbola te hianatra izy. Ntso. Inona tsara hoe rasoary izy? Zany e. Aza miady hitovy zoa amin'ny lehilahy a. Mipetra tsara fa fanaka malemy. Manambady sy mikarakara tokantrano ny anjaranareo vehivavy ary miteraka. Mazava. Raha mbola entiko arandrinao na faly ianao na tsy faly. Ny zanako vavy tsy maintsy mianatra fa ataovy izay ataonao. Mananjoa hianatra avokoa ny zanaka rehetra atao tokantrano rangatia. Na lahy io na vavy fa tsy misy angarana izany aho. Da ho ary. Nandritra ny fandarana vitsivitsy isika dia niresaka mahakasika ny herisetra. Rentsika tao anatin'izany ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizivavy. Inona mbola azo ambara mahakasika izay herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizivavy izay? Ndeha ho ampandrosoina vahintsika miaraka amin'ny namana Rila. Azadino fa ato anatin'ny fandaharana tsara ho fantatra ianao izao. Miaraka amintsika amin'izany fandaharana tsara ho fantatra izany ny mpisolo vava Ravelson Mbolatiana. Miarabanao tompoko. Mbola faly miarabany mpiainy AWR indray androany. Loha hevitra tena nivelatra noresahana teto amin'ny fandaharana ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny herisetra atao amin'ny ankizivavy. Mbola misy azo ambara tokony ho fantatry ny mpiaino ve mahakasika izay raha matompisolo vava? Ny odiny antsika farany a dia ny antony ny herisetra. Zavatra tsara ho fantatra aloha izany dia hoe rehefa miresaka momba ny herisetra dia misy akolafiny anankitelo ho foana. Ao a ny mpanatanteraka n'ilay herisetra, misy ny vehivavy iaran'ilay herisetra, dia misy koa ny olona izay mahafantatra, izany hoe manodidina sy ny fiarahamonina. Mahafantatra ny fisiny io herisetra io. Amin'ny kolontsaina malagasy indrindraindrindra dia nampidirina ao anatin'ny sain'ny olona izany hoe lehilahy no ambony noho ny vehivavy. Dia manaiky an'izay daholo ny fisainan'ny olona rehetrarehetra. Anatin'ny vondron'olona dia tsy maintsy misy ny lohany. Voafaritry ny lalàna ihany koa izany hoe rehefa mivady ny olona dia lehilahy ny lohany tokantrano. Ary na io bokym-pianakaviana io arany, ny livre de famille, voalaza mihitsy fa mipetraka ny amin'ny lehilahy io livre de famille io. Izay izany dia efa mametraka ny lehilahy hoe ambony noho ny vehivavy.
Raha izay teninao izay tompoko, dia tao midika fa manana tombony ihany izany ny lehilahy, fa ny vehivavy natao anaraka fotsiny, na natao anaiky izay asain'ny lehilahy ataony, na mety hiteny mihitsy ny vehivavy hoe tsinitsinina izy izany. Tonga dia valiako izany ilay izy hoe tsy kilema akory ilay mahavehivavy. Marina hoe ekena fa marefo, mazana marefo noho ny lehilahy ny vehivavy. Ary amin'ny kolontsaina malagasy any dia misy an'ilay fitenenana mahafinaritra mihitsy mihaino azy hoe fanaka malemy ny vehivavy. Ahoana moa nylazaka hoe mahafinaritra le hoe fanaka malemy? Tsy le mahafanaka azy ny mahafinaritra, fa amboarina indray zany le fomba fandraisana n'io resaka hoe fanaka malemy. Fanaka malemy zany matetika zavatra sarobidy ao an-tokantrano, ary rehefa sarobidy zany izy dia kenakenaina tandremana, fa tsy hoe anaovana zavatra maheritreritra na toetra tsy zaka. Zay zany tokony mba toetsaina entina manoloana ny vehivavy sy ny ankizy hoe zavatra malemy io a, zavatra sarobidy io a. Ataontsika hoe tsy zavatra olona sarobidy, de tokony a kenakenaina, tokony karakaraina. Ary ny lehilahy tsy mananjo amin'ny vehivavy mihitsy, fa mitovy ny zoan'ny olona. Miezaka zany a mampitovy ny zoa ny lasy ny vavy. Azonao azavaina kely ve izay hoe mitovy zoa na hoe tsy mananjo amin'ny vehivavy izay ny lehilahy? Matetika koa tsika dia alaim-panahy manao sangisangizaritena, manao an'ilay hoe satria nareo vehivavy ange no mitaky ny zoa mitovy aminay lehilahy, dia na ny fifanajana raha ny tsy asiana ntsony e. Ohatra hoe mandeha amin'ireny fitateram-bahoaka ireny ianao dia tsisy lehilahy hitsangan'izany ntsony eo rehefa ohatrako hoe misy vehivavy, satria hoe nareo no hitaky fitovinjoa aminaiko, dia mitsangana zany fa tsisy manaja anareo ntsony eo. Tsy hany mihitsy ilay izy, fa raha nydiniantsika tsara ilay nazavaina teo, dia misy zo voaosiosy ao mahatonga an'ilay hoe mitaky fitovinjoa amin'ny lehilahy ny vehivavy. Ohatra amin'izany hoe fitovian'ny karama, raha ohatra hoe misy asa mitovy atao zany. Misy koa eto Madagasikara moa tsika efa mahazo mifidy ny vehivavy, fa misy a firenena izay mbola tsy mahazo mifidy mihitsy ny vehivavy. Izany zany anisan'ny zoa iadivana mba hitovy, fa tsy hoe akoryny hoe rehefa mitaky hitovy zoa amin'ny lehilahy vehivavy dia hoe midika izany fa tsy tokony asiana ntsony ny fifanajana eo anivo ny fiarahamonina. Aloha izany tsika tsy ho alaim-panahy mihitsy a eritreritra tahaka izay. Ia, amaraparana ity resaka eriserita isika raha matompo solovava, inona moa izany a no vokatratsy ny herisetra? Ny vokany a ratsy indrindra angamba dia hoe ny fahafatesana, satria miatra manaina indraindray ireny herisetra ireny. Ny fahafatesana mivantana zany hoe vonolona zany miaran'ilay herisetra ilay vehivavy na ilay ankizy dia maty. Misy koa ny fahafatesana ankolaka, zany hoe mamono tena ilay olona satria tena tsy zakany loatra ilay mahazo azy, dia mamono tena izy amin'ny farany. Misy vokadratsy ihany koa eo amin'ny fahasalamana ara-batana sy ara-tsaina ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Ary indraindray manosika amin'ny fitondratena ratsy mihitsy, satria mamoy foka. Ohatra hoe lasa misotro toaka ilay vehivavy mba hamonoany ny eritreriny, lasa mifoka sigara, lasa mifoka zava-mahadomelina, lasa manao firaisana ranofo tsy voaaro ohatra. Anisan'ny vokadratsy ny herisetra miatra amin'ny vehivavy sy ny ankizy daholo izany. Ny anisan'ny vokany hafa ihany koa dia ny herisetra izay atao amin'ny ankizy a dia manaisotra n'ilay olona, manaisotra n'ilay ankizy anankiray zany a amin'ny fahazazany. Ao anatin'izay ilay hoe fanambadiana antery ohatra na fanambadiana aloha loatra, dia mazava ho azy fa tsy afaka misitraka ny fahazazany intsony ilay ankizy. Manaisotra azy ny zony amin'ny maha olona azy, manaisotra azy ny zony afaka mianatra sy ny sisa sy ny sisa. Ary ny vokany a dia mety ho hita ihany koa amin'ilay firenena, satria raha ohatra hoe tsy afaka hianatra ntsony ny olona anankiray, mazava ho azy fa any amin'ny firenena mihitsy ny lasa mahantra, satria tsy afaka misondrotra eo anivon'ny fiarahamonina zany ilay vehivavy na ilay ankizy, fa dia
mianina amin'ny hoe teraka de le bebe kely de lasa miditra mitokantrano de miteraka de zay zay ihany ny anjara asa eo amin'ny fiarahamonina, ny akoatr'izay zany tsy misy. Azo lazaina mihitsy hoe mpanabe ianao eo amin'ny sehatry ny lalàna raha matompo solovava. Inona ny tokony atao ho an'ny malagasy na ray aman-dreny na ny ankizy? Ny hevitro manokana aloha de any amin'ny resaka fitaizana mihitsy a no mila jerena voalohany, zany hoe ny fanovana toetsaina amin'ny alalan'ny fitaizana sy ny fampianarana. Tokony atao ihany koa fampahalalana ny zonony tsirairay avy a eny amin'ny hainao manjery rehetra eny, satria rehefa mahalala ny zonao ianao a de moramora aminao kokoa zany no miaro ny tenanao sy mandaha ny herisetra izay ataon'ny olona aminao. De tokony ihany koa ampirisihana ny vehivavy ny ankizy vavy a hianatra, satria matetika koa ny fiarahamonina malagasy de misy an'le hoe lehilahy ny tena atao zay matafita azy amin'ny fianarana fa ny vehivavy natao karakara tokantrano izy, tsy de ilainy loatra mianatra. Ilaina ny fianarana, natontsika raha hoe anao vehivavy karakara tokantrano ianao any ariana any, fa ilainao foana manana ny education zany sy ny instruction mba afanao miatrika ny hoavinao. De zay ngamba no azotsika resahana mikasika ny erisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. De misaotra anao a ny ainao hatramin'ny farany. Misaotra indrindra tompoko. Antenaina fa hoain'ny tsirairay ny tondra tena tsara lavitry ny herisetra eo anivon'ny fiarahamonina sy eo anivon'ny tokantrano manomboko izao. Hoy indrindra ny salamo voalohany andinin'ny voalohany manao hoe: sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'mpanota ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'mpaniratsira. Raha toa ka fantatrao fa mety ho nanana fisainana na mety ihany koa hoe efa nanao herisetra tao an-tokantrano ianao na teo amin'nivon'ny fiarahamonina, dia ilao izany satria mahasambatra ny miala amin'izany araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra teo. Izany tokoa no irariana ho tanteraka eo amin'ny fiainany tsirairay. Isaoranianao ny ain'ny fandaharana tsara ho fantatra. Ankasitrahana ihany koa ny mpisolo vava raha velosambolatiana na mpamfantatra antsika izay mahasoa ny fiarahamonina sy ny tokantrano. Raha misy fanontaniana manitikitika anao dia azonao atao ny miantso ny laharana 034 12 866 71, 034 12 866 71. Zoanitra Sirilahy no ny farimbona natotozany fandaharana tsara ho fantatra ny fitahian'Andriamanitra ny ho amintsika rehetra. Veloma indray ary eo. Fitiavana. Mba ahoana aminao no antsoina hoe fitiavana? Izy aloha dia manan-tsaina ahafahany manampy ireo izay ory tsy mba manana. Izy koa dia manatongotra ahafahany mandeha mitahiraka ny lavitra ka navizaka toy inona aza dia mamonjy sy manavitra. Izy koa dia manamaso ahafahany mijery ireo kamboto maro anisa izay mitolona irery, dia ananany ihany koa ireo sofina ankiroa ahafahany mandrery ireo toloko marobe indrindra ireo maratram-po. Ireo rehetra izay voalaza dia ahafahana mamaritra fa izany tokoa raha fitiavana. Tsy misy ataony latsadanja fa nanamana io na havana rehefa mila famonjena dia zakainy ambabena, rehefa tratram-pahoriana dia avotany sy ampiny, rehefa hitany fareraka dia mpitsiny malefaka. Raha mitady amoy fo dia tsy ataony very zoa ka rehefa hita ny fatrotraka areny ny aingana tsy hobotraka. Ka ndao hafantsintsika ho an-tsaina sy ho fiaina mahazatra ny hoe tsy miandry ny hafa hitaraina
izay vao mody mialatsiny manomeza aza malaina tanterao izay mba iriny. Fitiavana amiko dia izany, tsy tokony izy fiafarany. Ny vetso. Izay ilay onjany fanantenana. WR manolotra ho anao ilay feo fanantenana. Izaho dia faly mihoana aminao amin'ity anyity, ny namanao Richard Andrianjatovo, miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy. Mankasitraka amin'ny fionana tahaka izao. Tondra aloha hevitra hafa antsika amin'ity anyity hoe Jesosy toy ny ahoana moa io inoanao io? Ivavaka tsika. Raha io mankasitraka, mankatelona amin'ny fitantanana mahafinaritra izay ataonao aminay. Mamindrafo, mamelany eloka ny mpiteny, mamelany eloka ny mpiaino ihany koa. Amindrao fo izay ary azadino fa olombelona nanoloranao ny ainao teo ambony azo fijaliana izay izao. Koa metezanao ampitoetra ny teny ao anatinay amin'ny alalan'ny fananao masina. Ny anaran'i Jesosy mangatana izany. Amen. Jesosy toy ny ahoana moa no inoanao? Na hoe Jesosy iza moa io inoanao io? Kristianina maro eran'izao tontolo izao ny tezitra mafy a, fa ny volana avril 2027 dia naseho tao amin'ny katedraly anankiray Masindahy Joany ao Manhattan any New York Etats-Unis zany, fa i Jesosy de naseho tamin'ny endrika ny vehivavy. Na ianao io aza ngamba de mety ho tezitra, tsy haiko a, mety ho tezitra raha ohatra ka ianao no mba nahita an'izany. Ny afrikanina ndray de naneho an'i Kristy ho ilay Kristy mainty hoditra sady ngita volo, mitafy sy maneho fihetsika afrikanina. Endrik'olona tatsinanana kosa ny naneho ny mpanakanto koreana azy, raha ireo amerikanina kosa naneho azy toy ny olona avy any Kokaza, ary toy ny olona iray mitafy lamba volomboasary na mavy sy manatahaka ireo mpampianatra karana no naneho ny karana azy. Diso avokoa ireo, kanefa misy famarinany ihany. Diso satria tsy afrikanina na amerikanina na ko karana, tsy eropeanina na sinoa i Kristy, fa jiosy izy. Tsy malagasy mazava ho azy fa manatahaka ny endrika ireo taranaka Sema, fa tsy ama na ijafeta. Marina ihany koa kanefa satria raisin'izy ireo oralahy sy anadany tokoa ilay Andriamanitra tonga olombelona, ka nitafy nofo na inona na inona fiodirany, na inona na inona fiaviany, na inona na inona toerana misy azy. Tsara zany, ary marina loatra araka ny voalazan'ny Filipianina 5:5-8. Filipianina 5:5-8. De lasa toy ny anankiray amintsika izy, na de ilay Andriamanitra avo sy manerinerina indrindra azy. Ko rehefa nanaiky itovy amintsika nefa izy a, de mbola nidina ho farany ambany, mbola ambany koa izy zany raha ny tena marina, mbola ambany noho ianao ny afara tamin'ny fahafatesana mihitsy. Ianao ny zao mbola velona, zany zao mbola tia miresaka tia, fa Kristy de ny afara tamin'ny fahafatesana. Samy manana ny fahazahoany azy momba an'i Jesosy avokoa ny rehetra. Fantatr'i Jesosy zany ka natonga azy nametraka fanontaniana tamin'ny mpianany hoe fa ianareo manao ahy ho iza? Zay mivoalazany Lioka 5:20. Zay rehetra nahita sy nifanerasera tamin'i Jesosy dia saika nametraka fanontaniana toy izany avokoa. Fa iza ry tia? Izay no natonga ahy nametraka fanontaniana teny am-piandohana hoe Jesosy toy ny ahoana moa no inonao? Tsara fipetraka izay fanontaniana izay raha ohatra ka mandinika sy mieritreritra tsara ianao. Na i Jesosy tenany mihitsy aza dia efa niteny fa hisy Jesosy sy Kristy sandoka,
ka mila mitandrina isika. Lioka toko fatelo ambe folo ny andiny faharoambiroapolo. Be de be tsy aro voatanisa eto avokoa ireny fampianarana diso tsy ara baiboly ireny. Mila mianatra lalina sy mandinika izay ambarany baiboly isika ary mihitsy manatanteraka izay voalazany. Na de toa mafy amintsika aza izany satria izay ihany ny fiarovana azo antoka ao antsika amin'izao andro farany izao. Ao anatin'izany ny fananana ny toe-po sy ny toe-tsaina ananany zaza. Dinio ny fomba sy fiainan'i Jesosy. Alaliny kokoa ny momba azy ao anatin'ny baiboly. Miala amin'ny hevitra mibana ao an-doha mialohaloha fa miezah kosa hanana fahatsorana ka mampisokatra ny saina eo anolohan'ny fanambaran'ny tenin'Andriamanitra. Ary izay dia hanampy izay manao toy izany ny fanahy masina. Mila mandinika lalina ny amin'i Jesosy isika. Miezah ny hahafantatra azy satria marobe tsy tambo isainareo mitory Jesosy santoko. Ohatra amin'izany reto omeko anao reto. Efa naresika fa misy izany Jesosy mandrava didy folo izany. Hevidravina izany sady lainga amin'ny rivotototra afafin'ny satana. Rehefa ohatra hoe fakafakaina lalina tsara satria fandaniana andro ihany ange izany natongavan'i Jesosy teto raha ohatra ka misy azovana nanofoanana ny lalàna voasoratra ao e. Ny nanaovana fanatitra dia tsy nahafoana ny didy folo. Tsy hoe rehefa avy nanao fanatitra mpino iray dia mahazo manao izay tiany atao. Toy izany koa ny natongavan'i Jesosy. Vao maika milaza amintsika fa mitoetra tsy azo hozongozondra izany didy folo izany. Ny sabata nefa no halan'ny satana sy kendreny mafy amin'izany fanizingizinana fa hoe foana ny didy folo izany. Amporisiany mafy ny tsy irarahinao ny didy fahefatra io. Hevipetsan'ny satana ny fampianarana toy izany satria io didy folo io no amitinana ny sitrapon'Andriamanitra rehetra. Io didy folo no nodikain'ny satana sy ny anjeliny ary Adama sy Eva miaraka amintsika rehetra. Ota na tsy famarinana ny fandikana azy. Ary miandry izay minimandika aza ny fahafatesana hoy ny Romanina toko fa enina ny andiny fa telo amby roapolo. Romanina toko fa enina ny andiny fa telo amby roapolo. Ary tsy hisy fanavotana ho azy intsony hoy ny Samuela voalohany toko telo ny andiny fa efatra amby folo. Samuela voalohany toko fa telo ny andiny fa efatra amby folo. Satria manao fanahiniana mampianatra sy mandika izany izy. Efa mba naheniko ka mba isika hoe Jesosy dia zavaboary noforonina ambanin'olona Andriamanitra tsytoa. Zavaboary tanteraka izy izany. Efa betsaka amin'ny fampianarana nanaporofona taminao fa Andriamanitra feno Jesosy. Ary izy mihitsy aza ilay Jehova dia ny tsytoa satria mpamorona izy. Diso ny baiboly izany ireny fampianarana milaza fa Jesosy zavaboary ireny. Efa narantsika ihany koa ny hoe Jesosy maniraka ny reny anankiray hanambady ny zanany lahy. Hialana amin'ny fitsangatsangana hony rehefa maty vady raha vehivavy. Fa vetavetana tanteraka izany fa tsy fanao. Tsy araka ny soratra masina. Mandrarana izany Levitikosy toko faharoapolo ny andiny faraika ambin'ny folo. Levitikosy toko faharoapolo ny andiny faraika ambin'ny folo. Mandrarana ny fanambadin'ny mifanakaiky firazanana ny mpiavana akaiky. Deuteronomy toko fa fito amby roapolo ny andiny faharoapolo koa misy an'izay. Deuteronomy toko fa fito amby roapolo ny andiny faharoapolo. Efa henontsika ihany koa izany Jesosy maniraka mpitarika fiangonana itety vehivavy virjiny izany. Ireo mpivavaka ao aminy vehivavy virjiny ireo dia asainy titezina avokoa. Izany no notoriany fa fomba anadiovana azy ireo amin'ny loto ara-panahy. Asany devoly tanteraka izany. Dia mbola misy samilaza ihany fa Jesosy ihany no mbola toriana ao amin'izany fiangonana izany, amin'izany fikambanana izany, satria mandray fitahiana izy ireo. Adinin'izy ireo fa satana koa nge ka afaka misantoka ny anarana masina mba androtsana fitahiana santoko e. Tesalônianina faharoa toko faharoa ny andiny fahasivy no misy an'izany. Tesalônianina faharoa toko faharoa ny andiny fahasivy. Korintianina faharoa toko faraiky ambin'ny folo ny andiny fahaefatra ambin'ny folo. Korintianina faharoa toko faraiky ambin'ny folo ny andiny fahaefatra ambin'ny folo. Efa eninao ihany koa ngamba fa misy Jesosy maniraka olona hihinana ny tsy fihinany, hisotro ny tsy fisotro. Tsy ampianary ny baiboly izany. Amin'ireny mpampiasa tambajotra serasera momba ny Facebook ireny moa izany a dia efa nahita antsika fa mpivavaka anankiray ao amin'ny fiangonana anankiray dia iran'ilay pastera hihinana ahitra. Mampalahelo, mampirokatra.
tena zava-misy a tenda ny nalavin'ny razambentsika de tsy maintsy tenda ihany koa no avery olona maro amin'izao andro faran'izao. Na de tsy mihinana ahitra ary ianao de iran'ny satana hihinana biby maloto avy amin'ny devoly zany. Misy ihany koa ny Jesosy manampy biby hafa. Tsy milaza Jesosy fa hoe gisa sy ny gana ary ny dokotra de maloto. Fa de misy mpitondra fivavahana amin'ny teny fa maloto ireny. Tsy mampianatra an'izany baiboly fa efa nomeny eo ny azo hohanina sy ny tsy azo hohanina. Nomeny mazava tsara ny fomba fanao sy ny tsy fihinana, ny fihinana ary ny nohamariny mihitsy fa toromarika ho an'ny zanak'Andriamanitra rehetra zany hoy ny Deuteronomia 24:15. Ny apôstôly Paoly de nahazo faminaniana fa hisy anampy ireo fandraranareo na de efa mazava aza fa ireto ny fihinana fa tanterana zay faminaniana zay a nisihany reny zavatra ireny. Andro femorana izao andro farany misy antsika izao. Irerehetra ny tany saina teo ireo de inonony olona hoe ho Jesosy Kristy. Tsara baiboly anefa ireny. Satana misantoka ho Jesosy ireny fa tsy tena i Kristy Jesosy. Izay tsy manaiky anokatra amin'ny fijery any no azany tandrema. Raha nivavaka mangingina Jesosy sady tao aminy mpianany de nanontany azy ireo izy ka nanao hoe ataon'ny olona ho iza moa? De namaly mpianany hoe Jaona mpanao batisa, Elia, Jeremia, mpaminany sy ny sisa. Sofa teo ny valiny marina azony Petera. Avy tamin'Andriamanitra ray, Kristy zanak'Andriamanitra velona ianao. Na de maro aza ny mitory na de betsaka aza no mampianatra rehefa tsy Andriamanitra ny baiboly no ny manomeny hafatra de zava-poana izany. Tsy izay rehetra mitory Jesosy no avy atrany de inona. Tsy izay mihirira Kristy de kristianina avokoa satria ny maro ankehitriny de mpivavaka fotsiny fa tsy kristianina tanteraka. Mino fotsiny fa tsy mpakato. Fakafaka ho ara-tsoratra masina ary ny Jesosy ambara sy toriana aminao. Satria efa betsaka mpamina ny santoka ary tsy vitsiny Jesosy piraty ry malala hoy Jaona aza mino ny fanahy rehetra fa izaho toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra ireny na tsy satria maro ny mpamina ny santoka efa lasany amin'izao tontolo izao. Izao no afantaranareo ny fanahin'Andriamanitra. Ny fanahy rehetra izay manaiky fa efa tonga amin'ny nofo Jesosy Kristy no avy amin'Andriamanitra ary ny fanahy rehetra izay tsy manaiky an'i Jesosy dia tsy mba avy amin'Andriamanitra. Ary izany ny fanahin'ny Antikristy izay efa renareo fa ho avy sady efa eo amin'izao tontolo izao sady manomboka izao ary dia izao sedrao amin'izay voalaza amin'ny baiboly io Jesosy inonao io. Ilay Jesosy tena izy ve sa ilay Jesosy santoko? Hotahiny Jesosy ny baiboly any ianao sy ny ankonanao. Amen. Ny namanao Richard Andrianjatovo mametraka ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Tarika Anita Spienne. Mampisavizany foko tsirotry Se solai pa mundi kiu Ma paheri mana tanda kane fuku Ni fitiava ni si fam in japoni Hizereri Nuyen kina ku izau Si umeku Zani fuku Nu yanki
ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio awr sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni facebook isan'andro amin'nyity pejiity feo fanantenana maro tamintsika mpiaino no lina tamin'ny firesahana mikasika an'ilay hoe fiboy ara-toetra na ny tempérament tamin'ny fandarana izay nalefa tamin'n'ity onjapeo ity. Mbola iverenantsika izay amin'n'ity anio ity a, ary sitomantsika lesona hoe inona no antony iresahana an'izay, inona no mahatsara ny ahafantarana amin'izay. Miaraka aminao eto Elion sy Iaja, manasanao ary aritra fotoana vitsimonja miaraka aminay. Noresahana teto ary fa misy fiboy ara-toetra voajanahary, toetoetra voajanahary a maizy ny olona tsirairay zay ilaintsika ny mahafantatra azy, ary rehefa fantatsika zay a dia manampy antsika betsaka amin'ny fifehezana ny tena sy ny fomba iarahana amin'ny hafa. Noresahana teto Iajany amin'ilay hoe groupe primaire sy ny groupe secondaire, le fiboy ara-toetra primaire sy le fiboy ara-toetra secondaire. Inona no azo amitinana an'izay? Le hoe primaire zany raha fitinina de olona eo no eo, zany hoe rehefa misy zavatra mitranga tsy mila mieritreritra ely izy fa avy etrany dia misy fihetsika na fiteny ataony, tonga de mitabataba zany izy. Fa ny olona primaira nefa manan'le fiboy primaira ny mahatsara azy dia tsy mba manololompo izy fa rehefa vita eo ny resaka de vita. Ny secondaira indray mifanohitra ny amin'izay, mila fotoana eritreretana kely izy, kanefa kosa ny lafiratsiny a de izay le mila mieritreritra ely zay a de eritreretiny ela ihany koa ny zavatra mitranga aminy, mety ho lasa lolompo zany le izy. Zay zany amin'ny akapobeny a mba hamora ny fitadidintsika sy manavaka amin'ny fomba tsotra ny hoe manana fiboy primaire ty olona tia na ny tenanao a na manana fiboy secondaire.
de ireo fiboy akapobeny ireo zany a de mbola misy fiboy mifandray amin'ireo le groupe primaire sy le groupe secondaire. Resantsika teto le hoe sanguin, ny colérique, mélancolique ary ny flegmatique. Ny olona tsirairay a dia samy manana ampahany amin'ireo. Tsara aloha manamarika fa voajanahary ilay toetra, ilay fiboy ara-toetra na le tempérament ananan'ny olona tsirairay, fa tsy le olona no safidy ho izay. Zay zany aloha tsara ny afantarana an'izay, satria raha sendra mahita olona isika zay mifanitsy amin'iray amin'ireo fiboy ireny fahitantsika azy, dia avy divadravatra isika hoe ianao tokony ho zao sy zao satria hitako mihitsy fa izao ianao. Tsara ny alalantsika zany fa voajanahary aloha zany a amin'ny maha olona azy a ilay fananana an'izay fiboy izay, fa tsy safidiny na izy ny nanamboatra an'izay. Fa kosa samy manana ny lafi tsarany sy ny lafi ratsiny zany a ireo fiboy ireo. Tsy misy zany ny tena ratsy ary tsy misy koa ny tena tsara, fa samy manana ny lafi ratsiny sy ny lafi tsarany. Ny tompontsoa amin'ny fahalalana azy angamba no tsara ho jerentsika, kanefa milohan'izay a ndeha ho fitintsika vetivety fotsiny hiaja hoe manahoana le sanguin a, manahoana le colérique a, manahoana le mélancolique, manahoana le flegmatique. Amin'ny akapobeny aloha a mifandray akaiky amin'le primaire, groupe primaire ny sanguin sy ny colérique, ary mifandray akaiky a amin'ny secondaire ny mélancolique sy ny flegmatique. Ny olona sanguin zany dia itany hoe olona miramirandava izy, falifaly lava ary be resaka, tia miresaka izy zany, tsy mba le olona tsy be tendreny zany a. Fa ny somaro lafi ratsy ny kely fotsiny a de izy tia miteny be izy zany, de tsy de mora amin'ny loatra ny miaino. Ary satria koa izy tia miteny be a de tsy de mba mieritreritra loatra vo miteny. Zay zany ny sanguin zay. Ny colérique indray a somaro mieritreritra kokoa izy noho ny sanguin. Fa ny tena olana amin'ny colérique zany, olona manana nyity tempérament colérique tya dia mafilobe ny olona colérique, tiany hoe izy foana no manana ny marina, ary zay ny somary manahirana kely amin'ny colérique zany a. Matetika moa zany satria izay ny toetrany a de mandresy foana izy eo amin'ny adihevitra zay atao. Ny mélancolique indray a de manana fahazarana mieritreritra tsara aloha izay vao miteny. Fa ny olana melankolika de tsy tena fantatra ao marina hoe olona manahoana moa ty olona ty, olona falifaly ve izy ty sa olona tsotra ve sa olona tezidava. Tsy tena fantatra ao mazava mihitsy zany a ny tena momba azy, satria mora baikony ny fihetsepony izy. Rehefa misy fahatezerana manjoko azy a de izay no mibaiko azy, rehefa misy alahelo indray a de izay no mibaiko azy. Sarotra be zany mahafantatra hoe olona manahoana marina ny melankolika. Tena sarotra be amin'mihitsy zany tena maneo ny tena fihetsepony marina, manafina be izany. Ny flegmatika indray a ny toetra tena mampiavaka azy de izy karazana olona tsy mba mora toinina zany, mafy be zany a ny toetra ny flegmatika, tsy mba mora tezitra izy a. Izy koa olona tsy mba miady rady eo, tsy tia ady, olona tia filaminana zany a, manana toetra flegmatika. Raha mijery ny tarehany ianao zany zao de tsy fantatra ao mihitsy izy hoe tezitra sa faly. Ny manahirana kely amin'ny fotsiny a izy olona tsy mba tia zavatra mampiome zany izy a, manahirana be ho anao zany. Raha ohatra olona tia tsikitsika ianao a de tsy alaizy mihitsy ianao miresaka amin'ny olona flegmatika. Izy moa zany a tsy mba mizara secret mihitsy zany ho an'ny olona zay tsy fantany. Sotra betsaka iaja ny laina ny fahamerimberenana ohatra an'izay, satria mianatra isika ary miezaka mahafantatra ny tenanao sy ny hafa ianao mba hahafahana mifanampy sy mifehy zay lafiratsiny amin'izay toetra izay. Inona moa zany ny tombontsoa amin'ny fahalalana an'izay? Voalohany indrindra ho an'ny tenanao manokana dia hahafahanao manao ezaka hifehitena amin'ireo lafiratsiny amin'ny tempérament zay hitanao hoe mahazo vahana kokoa eo aminao, ary ilazananao hoe sanguin anao na colérique anao na mélancolique anao na flegmatique anao, satria averina ihany fa ny olona tsirairay zany a de samy manana ampahany amin'ireo fiboy na tempérament efatra ireo. Fa izay fiboy na tempérament tena mibahana kokoa
nahita misongadina indrindra amin'ny olona anankiray zany no ilazana ny karazana temperament hananany amin'ny akapobeny. Misy amintsika za moa sahirana ihany mamantatra hoe za tia temperament inona ny tena ananako, fa rehefa mandeha ny fotoana de ho hitanao hoe zao ny maha izy ah. Fa rehefa fantatra ho ianao hoe izao ahako a, de ho ainao zany a ny manao esaka mifehy hoe ay za ty zany a tsy mba zatra ny mieritreritra rehefa miteny fa zay tonga ao an-tsaiko de avokako. Raha izay zany ny fahalemeko satria sangin am'izay fotoanazay a, dia ilaiko zany a ny mianatra ny mieritreritra vo miteny. Ohatra anankiray zay raha ho an'ny hafa indray ny antony hafantarana ny hoe ireo sokajina toetra na fiboy temperament ireo a ho an'ny hafa indrindra fa ho an'ny mpivady, mety ko ho an'ny mpiara-miasa, mpiara-mivavaka, mpiara-monina, ny fahalalanan'ireo a amin'ny hafa ho anao dia ahafahanao manampy azy, ahafahanao mamantatra hoe rehefa tohinona anao fahana miresaka aminy ary inona ny zavatra azo ametrahana fitokisana aminy, inona ny fiara-miasa tsara atao aminy, ary rehefa miara-miasa aminy de inona ny zavatra tokony ho tandremana. Rehefa miresaka mivadika aho satria kolerika izy a, za flegmatika, inona ny zavatra tokony ho tandremako ary inona no ataoko mba hanampiana azy am'izay zavatra bangy eo aminy a, izy indray manampy ahy. Am'izay lafin'izay zany a dia misy tombontsoa be dehibe mihitsy ny fahalalanan'ireo fiboy ireo. Aleo faranana atreo aloha ny androany fa dia manao mandra-peonao amin'ny manaraka indray Elion sy Iatsa. Tarika Jacqueline. Mety fahoriana tsy zaka alahelo tsy ombitratra no mianjady sy miantra miny tokantrano zay misy ana irizy feno ely setra sy ankaso gamba no asandra no maso o azano lalakale izano arombe fanantenana ao Jesosy ilay fahazavana loharano ny fifaliana ho an'ny fianakaviana. AWR telefony 034 06 787 62. Mety arany fitsapana gamba ko feno fisedrana tsy fisina adiady sy korontana no mitranga ao indrisy ny andro rehetra izay mandalo indro isehompahavalo kivy sady rerakampo mijaly mafy toko Jesosy toky fanantenana ao Jesosy ilay fahazavana loharano ny fifaliana ho an'ny fianakaviana. Eny aza misarasara Jesosy antso anao hoe malala atolozy manontolo fosy saina ary fanahiko efony fony ho anao ny rehetra hasambarana tsy voafetra sambatra ireo tokantrano fa hahazo tsodrano Jesosy toky fanantenana ao Jesosy ilay fahazavana loharano ny fifaliana ho an'ny fianakaviana ao Jesosy toky fanantenana ao Jesosy ilay fahazavana loharano ny fifaliana ho an'ny fianakaviana Lua la luna y fi
faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feo fanantenana. Farana sady ny fiarahantsika nandritra an'izay andro vitsivitsy izay, mihitsy manantena fa nandray lesona ianao, mihitsy manantena fa nandray an'i Jesosy Kristy ilay teny tonga nofo ianao, mihitsy manantena fa iomana tanteraka ny amin'ny fiverenan'izany Jesosy Kristy izany eny amin'ny raha ho an'ny lanitra ianao. Araka ny mazatra moa dia misy hatrany ny andininy fototra fanao tsenjery rehefa miara-mianatra soratra masina toy izao sika. Izany moa dia ilay andininy fohy hita ao amin'ny Jaona toko voalohany ny andininy voalohany. Jaona toko voalohany ny andininy voalohany manao toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. Efa hitantsika teto fa iza moa izany teny izany? Io ilay voalazany teny grika hoe logos. I logos io de tsy iza fa Jesosy Kristy. Betsaka be mihitsy ny hevitra entina anohitra an'i Jesosy hatramin'izay, eny fa na dia hatramin'izao. Ny fanambanianan'i Jesosy moa fa tsy mba ny fananratana azy dia be tanteraka. Ny boky famakafakana ara-baiboly SDABC takila fa 26:100 de miresaka toy izao: efa nisy hatramin'ny fagola i Jesosy Kristy tompo, ilay zanak'Andriamanitra, persona miavaka mihitsy kanefa iray tamin'iray. Izy no voninahitry ny lanitra izay manatompo, izy no komandon'ireo anjelin'ny lanitra, ary raisi ny hozony ny fanajana feny fiankofana ataon'ireo anjely. Tsy fandrobana an'Andriamanitra akory izany. Misy fahazavana sy voninahitra eo amin'ny fahamarinana momba ny maharay an'i Kristy amin'iray talohan'ny anorenana an'izao tontolo izao. Fahazavana izay mamirapiratra ao amin'ny haizina izany, izay mahatonga izany amirapiratra ny voninahitr'Andriamanitra izay nisy tany am-piandohana. Io fahamarinana io izay mirakitra zava-miafina tsy hita fetra ao aminy dia manazava fahamarinana hafa izay feno zava-miafina sy tsy azo azavaina amin'ny fomba hafa raha voafono ao anatin'ny fahazavana tsy azo atonina sy tsy takatry ny saina izany. Ny boky anankiray mitondra ny lohateny hoe Dia ho eo amin'i Kristy, takila fa 25:30 navoaka tamin'ny 8:12 dia miresaka toy izao: hoy Jesosy hoe, ary izaho raha sandratra hiala amin'ny tany dia taona ny olona rehetra anatona ahy. Tsy maintsy hampafantarina ny mpanota fa Kristy no ilay mpamonjy izay maty noho ny fahotany izao tontolo izao. Ary raha mibanjina n'ilay zanak'ondrin'Andriamanitra eo ambony azo fijaliana any Kalvary isika dia ntomboka ivelatra ho an-tsaintsika ny zava-miafina ny amin'ny fanavotana ary ny hatsaran'Andriamanitra hitarika antsika ho amin'ny fibebana. Tamin'ny nahafatesany ho amin'ny mpanota no nanehoan'i Kristy fitiavana tsy takatry ny saina, ary ny fibanjina mpanota izany fitiavana izany no manohina ny fony sy manaitra ny sainy ary mampibebaka azo marina amin'ny fanahiny. Kanefa azo lazaina fa izay miezaka mafy hiatsara noho ny faniriany fatratra hanao ny marina dia ny herin'i Kristy no mitarika azy, hery izay tsy noeritreretiny akory no miasa ao amin'ny fanahiny, ka dia tonga tsara ny fitondrantena miseho eo ivelany. Ary arakaraka ny hitarian'i Kristy azy hiandrandra ny azo fijaliana sy hibanjinana azy izay nolefonin'ny fahotanin'ny mpanota, dia amin'izay ny didy no iteny amin'ny fieritreretany. Mihitsy manantena fa nandray lesona isika: efa nisy
hatramin'ny voalohany indrindra, izany hoe tany mandrakizay nisy niaraka tamin'Andriamanitra ray izany Jesosy Kristy izany. Ary izany Jesosy Kristy izany no ilay mpamorona an'izao tontolo izao. Tsy diso aloha raha iteny hoe Jesosy Kristy ihany ilay Jehova iankohofan'ny anjely any an-danitra. Izy anefa noho ny fitiavany antsika dia nidina teto ambonin'ny tany. Very isika satria nivary tena tamin'ny Satana. Lasa ny Satana ambongadiny. Ary rehefa lasa ny Satana ambongadiny isika dia nidina teto ambonin'ny tany Jesosy nahafoy ny seza fiandrianany tany an-danitra. Tonga nofo izy. Lasa zazakely izy. Olombelona mitafy nofo tahaka antsika. Kanefa kosa Andriamanitra feno. Na feno ny tao amin'ny nofony no mandriamanitra azy. Tiny raha ohatra ka tahaka antsika izy. Izy anefa dia tsy maintsy niavaka. Tsy hoe mpanota tahaka antsika izy. Izy anefa tsy maintsy niavaka. Tsy hoe olona lavo ny fahotana izy. Mba hahafahany manampy sy mamonjy antsika ny anton' izany. Tonga nofo Jesosy noho ny fitiavany asa ianao. Tonga teto amin'ity izao tontolo izao ity Jesosy. Nilavo n'ireo jiosy izy. Nilavo n'ireo azy izy. Ny fantaniana mipetraka dia hoe ianao koa ve handaha tahaka an'ireo jiosy ireo, handaha n'le tena fahazavana zay tonga mba hampazava n'izao tontolo izao. Tadidio tsara fa io Jesosy io ilay tena mesia. Io Jesosy io ilay mesia andrasana, fa tsy misy mesia hafa intsony akoatran'io. Tsy misy. Fa io ilay raisinao amin'ny alalan'ny finoana. Raisinao amin'ny alalan'ny finoana. Mbola iverina indray izy handray ireo izay azy. Maty teo ambony hazo fijaliana nge izany Jesosy izany. Ilay hazo fijaliana izay fahafatesana fomba mamohetra, mamenatra indrindra, kanefa dia nekeny ho faty teo ny tenany noho ny fitiavany ahy noho ny fitiavany ianao. Aza milalao fahotana intsony. Ekeo ny antsony. Ekeo ny fitadiavany ianao. Ny antsony. Miantso anao izy mba handray azy. Hanaiky ilay sorona izay nataony teo amin'ny hafijaliana. Ka rehefa iverina izy dia ho anisan'ireo izay hovonjena ianao. Atreo ny fiarahantsika misaotra ny teknisianina samina izay nampita ny feo ho any amintsika tsirairay avy. Ivavaka isika ianao. Misaotranao izahay ry Raina izay any an-danitra, fanomenao anay izay lesona izay. Tena tianay ianao ka nanolotra an'i Jesosy Kristy, ary Jesosy dia tsy nandamitsy noho ny fitiavany anay. Misaotra indrindra ary tazomy ny tananay fa izay dia hifikitra aminao. Ka rehefa ho avy Jesosy Kristy ilay nanolotra ny tenany teo amin'ny hazofijaliana dia mba anisan'ny olombonjena izay. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Mametraka mandra-peona mandra-pitafa aminao ny namanao Richard Andrianjatovo. Veloma tompoko. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feo Fanantenana. Narahanao teo ny fandaharana novokarin'ny Feo Fanantenana amin'ny teny Malagasy, izay azonao averina sy alaina maimaimpona amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook, Feo Fanantenana. Mirary 24 ora finaritra ho anao ny AWR.